Miarahaba antsika rehetra rehetra. Mino aho fa salama tsara isika. Alohan'ny hanombohako anazy aloha mba tiako ho tsindriana kely na hanome hafatra kely fotsiny ho an'ireo izay olona izay mandefa invitation. Raha ohatra ka mandefa invitation ka hiresaka namana na resaka ohatran'ny ankizy manaraka ny Info Éveil sy ny Kanto Info, izany hoe ohatran'ireo fan-ko an, dia arahabaina tonga soa. Fa raha ohatra kosa indray an, zavatra hafa satria ny ankamaroany an dia zavatra hafa mihitsy no tian'izy ireo atao sy ny tadiaviny an, dia ho teneniko eto izany an, hafatra kely an, raha zavatra hafa dia ialako tsiny an fa efa occupé tsika izay an, efa manambady an, efa manan-janaka an, tsy mitady relation amin'olona fa mandefa vaovao no ataoko. Izany hoe manaparitaka vaovao, mizara vaovao an, fa tsy mitady relation amoureuse. Satria ny problème à Madagascar raha ohatra ka tsy asianao sary ilay izy an, dia ataon-dry zareo hoe compte fake. Dia asiana sary indray ilay izy an, dia eritreretin'ny sasany hoe hitadiavana lehilahy. Dia ho antsika izay mandefa invitation aty an, raha ohatra ka zavatra hafa dia aza mandany andro an, fa tonga dia bloquer-ko avy hatrany. Efa ho misy, efa ho 1000 invitations, demande d'invitation 1000 mahery an no ni-bloquer-ko satria sady mandefa mitady zavatra hafa dia tsy mety amiko an, efa occupé, je suis mariée, j'ai deux enfants. Si vous voulez devenir mes amis ou une de mes fans, vous êtes la bienvenue. Mais si c'est pour chercher autre chose, je ne suis pas libre. Je suis déjà mariée, j'ai deux enfants et donc je vous demande donc de ne pas vous fatiguer pour rien, de m'envoyer des invitations parce que je les bloque d'emblée. Je veux pas de relations amoureuses, je cherche rien du tout. C'est juste pour partager des infos, mais pas pour chercher autre chose. Donc, je vous demande si vous cherchez des femmes à épouser ou je ne sais pas quoi, vous pouvez aller chercher ailleurs, mais ça se trouve pas ici. Donc, pour le reste, je suis là pour partager des infos en tant que gasy. Je partage des infos aux Malagasy comme moi, mais je cherche pas de relation, je cherche rien du tout. Donc, je vous demande, ne vous fatiguez pas de m'envoyer des invitations parce que ça ne sert à rien. Aza mandany andro mandefa invitation raha hitady vady na hitady sipa na hitady zavatra hafa fa tsy mila satria efa manambady aman-janaka. Dia andao hidirantsika amin'izay ny resaka. Ny condition de vie n'ireo ankizy izay miandry eo ivelany ambassade izany an, ho jerevantsika kely an, vetivety an, ny fomba fiainan'izy ireo eo alohan'ny ambassade satria efa maromaro ihany izay lasa an'izay an, efa maromaro ihany nody any Madagasikara an, dia nifampiresadresaka tamin'ireto ankizy ireto an, satria niantso anahy izy ireo an, noho ny tsy fisian'olona izay hitarainan'izy ireo satria miantso any amin'ny ambassade an, dia tsy misy mamaly, dia voatery taty amiko zareo no nitaraina. Za efa niteny hoe tsy hanohy intsony resaka an'ity akoho ity satria efa any am-pelatanan'ireo mpitondra fanjakana anjaran'ry zareo izany an, asan'izy ireo izany an, nefany an tsy afaka kosa indray aho an miteny hi-bloquer azy ireo toy ny ataony ao amin'ny ambassadin'i Madagasikara ao Arabie Saoudite, fa ny henoiko an dia ho alefako ihany koa ny fitarainan'izy ireo an, dia ho asehoko kelikely, ho asehoko eto izany an ny resaka izay nifanaovako tamin'ireo. Ya, magnano zegny eo zahay mangataka fagnampiagna fa zahay ambelagna zahay mandry fa misy efatr'andro zahay ambelagna tsy raisin-jareo izy koa fa gasy ary zahay niteny tamin-jareo hoe zahay misy vôla ho zahay tamin-jareo tsy magnino zahay misy vôla izy koa frais zegny ke zareo aminjegny efa tsy tia lala hoe 20 izy avake zahay nindesin-jareo tagnaty tomabily narian-jareo tagny ho zahay afaka omaly tsy hainay aminjegny tany nagnarian-jareo zahay avy te nagnantso agence. Nalaina agence ndraiky avy teo mizahava taxi andreny za taxi avy teo taxi n'agence ka nanantinanty zahay. Magnano zegny zahay mandrambelagna, zahay tsy nampidiriny koa fa gasy baka efa tsy tafiditra edy, zare efa tsy mifidy na gasy na olo hafa. Magnano zegny fô ndraiky ao misy fotoana de magnano ohatrinona aby ka le taratasy hanahy avy ta Madagasikara noho njany nisy olagna le photoko de copie-na igny zany rako patron naterigny igny avy de le patron tamin'izegny tankilany nampalibena agence i agence le original-nahy nagnatriatriaka le taratasy photo de copie-na le passeport fa tavela amina patron magnano zegny. Ke zahay aminjegny mbô magniry hoe hody mbô tia hody an-tanindrazagna fô reraka. Magniry hoe mbô andeha hiditra akao tsy voaray magnano zegny. Mandrambelagna zahay olo fa mahinakiny ka magnamiamia raha hoaniny. Zahay ndraiky ka misy vôla homa mivanga fa zahay tsy voarain-jare magnano zegny. Misy amin'ny firy eo zao nareo no mijanona eo ivelan'ny amba. Zahay key ambelagny key zahay 12 zahay fô le sanany gasy nody amina agence mipody andeha hiasa ndraiky magnano zegny. Magnan'igny le position-nay ke igny. Non mikoragna aminazy magnano zegny. Magnano zegny rahavavy mangataka le fangatahana mbô hoe mbô andeha an-tagna zahay magnano zegny fô le sahiragny. Le vôla misy fô zare tsy mandray zahay feky mandry magnany hariva matory ambelagna magnany le position-nay ato. Efa firy andro nareo zao niandry teo ivelany io ambassade io? Fa herinandro ohatra za baka efa herinandro naviako taty fa mbola tsy tafiditra ampidirin-jare hely manao ohatry ny andro ty akandro aboaka. Misy tamin'ny dimanche igny za nampidirigny nandry tao 2 aligny fa igny ihany amindraiky naboaka ka. Tegna manahirana be tsy hay ino le tegna tian-jare atao tsy azoko. Misy namana amin'izay maro be ty ôdy amin'ny vôlagna ty fa zahay aty mitantara amin-jare le zava-misy igny zare amin'izay manjary mbola miafy hely na de somary efa reraka am-piasagna agny miafy hely foagna mbola mitady vaovao tsara zare avy amindraiky mandeha aty. Ka ny passeport-nareo zany, ny passeport-nareo zany tazomin-dry zareo any, tazomin'ny patron? Ia, tazomin-jare any tsy azo. Inty secrétaire aby ty zare nivolagna tamina za tamin'ny herigny lundi ty za taty anjovako zare patron-nao. Za amindraiky nantsoviko ndraiky patron-na izy ka fa tsy azoko antso igny. Nisôny fa nisôny libre izy ka fa tsy azo igny. De za aminjay lasa natatry be tsao be hisy problème eo ka za najanoko fa eky. Satria ity mitovy jery olo aby aty misy zare tsara fagnahy misy ratsy fagnahy aminjay tsy hainao. Za niala tamin'ny patron-na aho tsisy problème fa asan-jare tsy zako za nivolagna tamin-jare. Ianareo efa niantso tany amin'ny ambassade gasy tany Arabie Saoudite mba efa nangataka fanampiana. Ambassade gasy Saody. I Vietnam io nivolagna fa tsy mandray appel zegny. Niezaka ni-insiste kely ihany nareo nefa niantso. Efa avy nagnantso le efa namanay fa zare tsy mandray appel. Tsy mandray appel. Zahay koa miala aketo. Zahay aminjay koa miala aketo efa lany vôla misaverovero amin'ny taxi magnano zegny. Aleoko zahay. Aleleoko zahay miafiafy eto fô mandika magnano mbô magnamia hanigna an-tegna karibo an-tragno magnano zay. Ke zahay mangataka fanampiana mba mbô hisokatra ny lalagna mbô andraisin-jare amin'ny ambassade ao zahay fô tegna le tia ody e. Dia zavatra tiako tsindriana ihany koa zany a, ny Koety foana mantsy ny eno, le Koety foana no henontsika mitaraina fa eto zany a, nararaotra kely a, fa ny ao Arabie Saoudite a, dia misy zavatra tsy mety marobe ihany koa ny ao satria misy a, ankizy mitaraina aty amiko. Ary matetika ny ao amin'ny ambassade a, mitaraina le ankizy a, dia tsy valian'le ambassade na bloquer-ny avy hatrany le olona. Iny nefa ny teneniko taloha iny fa zay a, mba jerevy ihany koa zany a, aleo a, mba jerevy ny asan-dry zareo mba hanao ny asa ataony fa na zany rehetrarehetra zany dia efa mety hahasorisorena anareo raha andeha hitaraina isan'andro ny olona hiasa satria ireo ankizy ireo noho ny tsy fisian'ny asa any Madagasikara tsy maintsy hitady asa any ivelany ireo. Izay zavatra izay angambany mba tsara jerena ihany ny ao Arabie Saoudite, satria ny raha mahafantatra fa strict be mihitsy ny any zany, dia tsy mahasahy mitaraina ilay ankizy na tsy mahasahy manao vidéo satria noho ny tahotra ny tenan'izy ireo. Ia, za i hagnano vocal. Ke za hagnano vocal, zaho malôha miasa Arabie Saoudite. Ke za miasa Arabie Saoudite, za i tia hody Madagasikara. 7 vôlagna za niasa amy patron-nahy, amy contrat-nahy tsary nahazo karama. Ave koa rahalahin'ny patron-nahy tia hagnôlagna zaha. Isan'andro izy mibongy mipalapala mangataka bosabosy isan'andro, ka fa tsy magnano bosabosa i aminazy, angrieny vavahadin'ny ladosy, sasagna amina sidra Clorox. Farany za miaka lava, miaka lia. Farany tamin'ny contrat-nahy vahana asidra mare loatra mihaka lia. Magnano zay, mihaka lia. Isan'andro asidra, zay raha sasagna asidra, tagnana jiaby lo, mibôfabôfaka. Nafy e, nafy jaly. Ke mangataka andre ray aman-dreny mba hitsinjo ny madiniky zahay aty sahiragna mafy. Tegna tia hody mare ato fô avy amin'izay tsy mahatafihody. Ary zahay koa misaotra anao Madame Francine, magnano anao hitako, mikarakara marigna anao hitako. Misaotra, misaotra anao zahay fô ahafanao ny olo azonay itarainana ary zahay mangataka zany mbo ho anao fô mba tsinjova zahay fa tegna sahiragna ato. Tia hody magnano zay. Misaotra e, Andriamanitra hamaly tsara anao fa zahay tsy mahavaly tsara anao. Magnano zay. Dia zay ngamba mba tsara dinihina kely, mba tsara jerena kely ambasadiny gasy miasa any Arabie Saoudite iny mba tsindrina, mba averiko matetitetika zany mba jerevy kely fa ireo ankizy ireo tonga any miasa ny diany any, mila ravinahitra ho an'ny ray aman-dreny, ho an'ny zanakany, ho an'ny vady aman-janany, ho an'ny ray aman-dreniny, ka rehefa mba mila fanampiana kosa izy ireo dia mba tokony andraikitry ny ambasady gasy ao Arabie Saoudite manao an'izay dia mba ampio ny gasy mitovy aminareo, ampio ny gasy mitovy amintsika, fa aza tsinontsinoavina hoe mandio mpiasa trano ny asan'ilay olona dia hoe tsy raharahiana. Ny aty ivelany tsy misy an'izany asa trano izany fa mitovy daholo ny asa, na io mpamafa tokotany, na io mandio WC, na io manao inona, rehefa tsy mangataka amin'ilay olona, tsy mangataka aminao dia efa asa izay, karama mitovy daholo fa tsy misy asa ratsy izany, satria ny ankizy miteny hoe izahay mpiasa trano dia tsy dia voahaja loatra aty. Ny antsika, ho anareo izay miasa ihany koa, aza atao an-tsaina izany hoe miasa trano dia hoe ambany, tsy misy asa ratsy, mitovy daholo ny asa. Rehefa mandray karama ianao, tsy mangataka amin'olona, mahavita ny tenanao dia zay ihany no zavatra atao an-tsaina fa tsy hoe miasa trano dia hoe ratsy, hoe mamafa tokotany dia ratsy. Tsisy asa ratsy izany eto ambonin'ny tany fa ianao na mandio inona ianao na mandio inona, mitovy daholo izany, samy asa daholo ny anaran'izay. Mbola misy ihany koa ankizy tsy manana papier any ivelan'ny ambasady, misy ankizy any ivelany miasa ivelany noho ny fitazomany patron-ny ny passeport-ny sy ny taratasy mikasika azy ireo. Misy ankizy any Arabie Saoudite marary mafy fa noho ny tsy fandraisana andraikitrin'ireo ambasady dia tsy afaka mitaraina izy ireo satria tsy mahasahy mamoaka vidéo. Fa ny aty Koety mba azoazo, ny aty Koety foana zany ny haintsika matetika, fa ny any koa mba mitaraina ka mba mila jerena kely ihany koa izay. Izay isaorana betsaka nanaraka hatramin'ny farany dia metraka veloma mandra-pihaona, dia ho anareo mpandefa invitation dia efa occupé, efa manambady, tsy mitady lehilahy, tsy mitady n'inon'inona, fa raha ami hianaraka ny fanina ny Info Éveil sy Kanto Info dia tonga soa, dia hifampizara ny izay azo izaraina eto tsika, fa raha zavatra hafa dia. Ialako tsiny za mandany andro mandefa invitation. Fa raha ohatra ka mandefa invitation ka accepter-ko, ka raha mbola hitohy le resaka hoe ameo sary aiza misy anao za te hiresaka aminao, dia bloquer-ko avy hatrany dia isaorana betsaka nanaraka hatramin'ny farany dia veloma daholo.